Miarabantsika rehetra indray ary amin'izao aliny sabotsy fafito ny volana febroary taona 2024 izao manasa antsika rehetra katoerana ary anaraka hatramin'ny farany ny fandarana aleresahana anao ny sehatra. Ety am-piandohana dia tsara foana ny mampatsiahy antsika fa azonao atao tsara ny manaraka mivantana iray manontolo ity fandaran'ity ao amin'ny pejy Facebook ny Record Madagasikara. Ovahin'ny fandarana ary anio alina Andriamatoa Ianina Wilfried Ramananirina izay talen'ny kabinetra ny ministeran'ny mponina teo aloha izy ary amin'izao fotoana izao kosa dia mpikambana feno eo anivon'ny fiarahamonim-pirenena sady mpanao politika ihany koa. Miarahaba tompoko ary misaotra nanaiko asainy ny fandarana aleresahana anao ny sehatra amin'ity alina ity. Miarahaba atsika rehetra ny tokantrano manaraka ny fotoana ity ary miarahaba anao koa namana Iando sy nareo teknisianina rehetra manaraka mikirakira ny fampitanana izao fandarantsika izao. Eny ary tsy ho lava resaka ny tenako satria maromaro ny lohahevitra izay novinavinaina ho resahana ato anatin'ny fandarana manodidina ny adiny iray eo 7 febroary daty tsy azo kosehana eo amin'ny tantaran'i Madagasikara angamba izany Andriamatoa talen'ny kabinetra tsara raha somary resahantsika ihany na dia ataoko hoe fohifohy aza ny mikasika an'izay daty ny 7 febroary 2024 izay manahoana mety hoe fandraisana Andriamatoa Ianina Wilfried Ramananirina izay ny zava-nisy tamin'ny 7 febroary ny tokony hisy ihany koa amin'izao fotoana izao mba hisorohana tsy hisian'ny raha latsaka sy ny famoizana hain'ny malagasy tahaka ireny intsony. Ny 7 febroary moa zany dia efa fantatsika rehetrarehetra fa fotoana nahitana ny herim-pamoretana nampiasain'ny mpitondra fanjakana ho an'ireo vahoaka izay mitaky ny fahalalana, mitaky ny fanovana mitroatra noho ny tsy fitezana eo amin'ny fitantanana ny firenena. Izay foana ny zavatra misy. Dia rehefa mitroatra ny vahoaka, miziriziry ny mpitondra dia mampiasa ny hery eny am-pelantanany ny mpitondra dia tsy maintsy miafara amina raha latsaka haina fohy ilay izy. Na efa niainan'io tsika nanomboka ny 10 Août ny 1972 efa niaina an'izany, 10 Août tsika efa niaina an'izany dia nisy ny 7 febroary dia zay zavatra izay ny zavatra nisy. Ka dia ho avy indray moa zany ny filoha Andry Rajoelina moa zany dia nataony nankalazaina ilay tsy nankalazaina moa zany fa hoe asiana fotoana fahatsiarovana ilay 7 febroary dia mbola tamin'ny fitondrany teo dia tena natao anatin'ny programan'ny fitondram-panjakana izy. Fa ny lesona tokony tsoahana ao anatin'io fotsiny dia hoe tsy tokony intsony ho hisy manam-pahefana handatsakaina ny vahoaka malagasy. Manam-pahefana eto amin'ny firenena zany handatsakaina eto amin'ny vahoaka malagasy. Be dia be ny zavatra hitantsika isaky misy hetsy-bahoaka. Misy foana ny excès de zèle na ataon'ireny le mpitandro filaminana tsotra ireny ary. Nahita anie tsika ireny le nandoro volon'olona, nahita tsika ireny voadaroka, misy ireny tapatongotra voabala sy ny karazan'ireny olombelona ihany tsy afaka ny fanometsina fampiapanga aloha satria olombelona ihany koa ireny mpitandro filaminana ireny maraina atoandro hariva voaopaopa, voatoraka sy ny karazany dia nefa le vahoaka koa nefa marary tsy maintsy mitaky an'izay zavatra takin'izay. Fa za zany eto dia manao fisaorana manokana ny filohan'ny Rajoelina, izy moa dia efa izy ny nanambara hoe aleony nandeha toy izay hifandatsa ho hisy raha latsaka sy haina fohy amina fidongina amina zavatra ohatran'ireny. Ka raha teo zany izy dia mety tsy haiko izay niafaran'ireny hetsika ireny indray koa zany fa dia hoe izay moa zany no teneniny hoe izay anisan'ny antony nialany teto an-tanimbrazana. Ao anatin'izay raha somary hoe ampitahaina tamin'ny 7 febroary sy ny hetsika nisy hatramin'izay nisy ihany koa ny hetsika izay tamin'ny 5 septambra teo nilaza ianao teo hoe noho ny herim-pamoretana sy ny fitroharan'ny vahoakany amin'ny tsy fahazakana ny zava-misy no antony fisian'ny hetsika. Mahatsapa ve ianareo satria ianao zao mbola anisan'ny hoe mpanohana ny filoha teo aloha Andry Rajoelina nahatsapa ve nisy tokoa izay tena hoe tsy fihetezana maro be izay ka nahatonga ny hetsika tamin'ny 5 septambra iny raha oharina tamin'ireo hetsika rehetra izay efa nisy ihany koa. Tsy afaka ny za eto tsy za indray no andeha hanova ny zavatra nilazainy izy tompony izy lohany nitarika fa nifona tamin'ny vahoaka izy fa nisy ny tsy fihetezana teo amin'ny fitantanany. Ka za koa
de anatin'ny vahoaka na de hoe mpanoana ny Rajoelina fa anatin'ny vahoaka ny aina tao anatin'le tsy fitezana na iresaka an'izany délestage zany ny aina tao anatin'ny délestage ny aina tao anatin' zany hoe rano tapaka zany za zao anisany tsy menatra miteny an'izany fa anisany nanao fanehoan-kevitra tam'ireny fanamborana ny izy telo mianadahy reny Babasy Lily ary Clémence sy nantenanao mihitsy mba anisany taky hoe avoa zareo fa olona naneho hevitra ve de ho andeha ho gadrana sy ny karazany ny tena nisy ka zay zavatra zay na hoe le mahatonga ana miteny hoe tokony mahay miaiky ny zavatra tsy mety ny olona tsirairay mba ahafahana manitsy sy manavao raha zay tokoa ny tiana viana. Raha izay ary mikasika ny hoe zava-nisy tamin'ny fitondrana Rajoelina efa ato anatin'ny fitondrana fanavaozana tsika izao zay tarihany Andriamatoa Colonel Michael Randrianirina manahoana ary ny fomba fijerinareo an'izay indrindrindrindra raha hoe ampitahaina tamin'ny zava-misy teo aloha ny zava-misy amin'izao fotoana izao indrindrindrindra amin'izay hoe vanim-potoana ny fanavaozana izay. Tena manahirana ary mbola veriko eto ihany fa raha natadidy ando tamin'ny roapolo oktobra 2024 ny vahininao teto taoriana kely ny prestation de serment nataon'ny président ny fanavaozana de efa nanao famakafakana tsika teto io famakafakana tsika io famakafakana ihany koa ny ainga tamin'ny le 24 septembre 2025 ny teny hoe tsy andeha lavitra ny tolona raha izao no andeha fandehany de BDB ny zavatra nisy BDB ny fanehoan-kevitra sasany ary nanompa ny tena mihitsy sy ny karazany de neny sasany zany ka ny fandraisan'le atao hoe tolona de ny fidirana ao amin'ny 13B de rehefa tafiditra atao amin'ny 13B zany de ohatrany hoe zay le tolona fa vita ny anahy nefa le tolona de hoe fanavaozana no resahana de ny teny hoe manahirana be io tolona io satria io tsy tolona politika fa hetsy-bahoaka hetsiky ny tanora GNZ kanefa nisy mpanao politika de ny mpanao politika ary niditra tao anatin'ny taona sakanany zareo mihitsy tena nisy fotoana tena hoe tsy mahazo miditra amin'iny nareo mpanao politika fa avelao zahay tanora ihany no manao anazy de mpanao politika zany manotrona fotsiny zany no ataon'ny mpanao politika raha tadidinareo tsara le izy dikan'izay zany eo am'izay ny tena manahirana rehefa nandeha am'izay le tolona tsy le GNZ nitondra an'le tolona no navita nanala n'le filoha teo amin'ny fitondrana fa maramila tampotampoka tsy napoizina avy tary no nipoitra andeha hifanandrina amin'ny samy maramila mitovy aminy amin'ny mpitandro filaminana mitovy aminy hanampy ny vahoaka hiditra teo amin'ny 13 mai zay aloha nipoirany zareo avany amin'ny kazerna zany ny colonel Michael sy ny Kapsaty de tonga de nanampy ny vahoaka hiditra eo amin'ny 13 mai efatr'andro aty aoriana nangataka ny hitondra ny firenena tamin'ny vahoaka teo amin'ny 13 mai zareo de iny moa zany tsika zao tonga am'izao iny rahatsika zany le tantara tsy mitovy amin'ny tolona 2009 na 2002 ty zavatra ty raha somary mialatsiny manapaka anao raha mijery zao tsika nihetsika rehetra nisy hatramin'izay 2 volana 3 volana 4 volana tapataona ary ny any sasany vao miala ny filoham-pirenena tamin'ity nefa tena vetivety zany hoe azo alaitsika ohatra ve zany hoe somary nalemilemy ve zany ny fitondrana ihany Rajoelina sa hoe tonga de tsy ndataholo ihany koa ireo mpanohana azy ny antony nahatonga ny hoe vetivety de fahitako anazy io manko resaka hetsy-bahoaka io miankina amin'ny fomba fisainan'le filoha zay tiany vahoaka hoesorina satria tamin'iny nefa hoe miala Rajoelina fahitako anazy azony atao tsara ny ziriziry de nampiasa an'izay fahefana teo am-pelantanana izy de mety afara am'le hoe isaka 7 février sy 10 août sy resahantsika fa mety hoe araky ny teniny de hoe mba hialany ny raha mandrika hifamony samy malagasy aleko aniala de zay zany ny fanapahan-kevitrany de zay no natonga an'le izy ho vetivety de niova le tantara fa le izy ane tsy le fialany tsy le fandehanan'ny Andriamatoa Andry Rajoelina zao ny olany ny olana am'izao de hoe ataotsika ahoana ary nitondra an'le tetezamita
satria ando a ny mpanao politika miandrandra nle fiaraha-mitatana isaka tetezamita, miandrandra ny atao hoe accord politique idirana amy tetezamita, zay ny mpanao politika. Nefa tadidio tsara hoa fa tsy mitolona tamin'ny 2002 sy ny 2009 ty zavatra misy ty. 2002 président Ravalomanana rehefa nazo ny fahefana tsy nanao fiaraha-mitatana zany izy rehefa nanongana amin'ny président Ratsiraka fa noetiny le izy. Niditra ny 2009 nisy hetsika politika natao any tarihan'ny président Rajoelina niaraka tamin'ny mpanao politika. Ny mpanao politika no nitarika ny tolona. Zay tamin'ny 2009 io. Rehefa ohatra zany ka niala teo ny ongana ny filoha Ravalomanana de nisy am'izay le hoe fiaraha-mitatana. Nisy aloha le mpanao politika niaraka tamin'ny président Rajoelina nanala ny Ravalomanana, de nisy ihany koa reo le mouvance ny tompoky Lazafy Albert, tompoky Ratsiraka ary président Ravalomanana. De nanomboka tsika de tsika zao zany le mpanao politika am'izao a zatra an'le andro zatra le mahazatra e. De hoe ahoana am'izay ny accord politika de ahoana ny fiaraha-mitatana. Le sary nisy nefa tery am-boalohany a ZNZ nanao hetsika ary tadidio tsara fa nihetsika ny ZNZ de nalaina tahaka tamin'le tany any Nepal. Tsy hoe hanonga-panjakana haka fanjakana irombaka fitondrana fa hanonga-panjakana androdana ny zavatra rehetrarehetra de anavao. Zay ny tanjon'le tanora ZNZ. De nefa zareo nanao an'io tsy nanaiky zareo idira mpanao politika. Dikan'izay zany a tsy hetsika politika ilay tolona natao tamin'ny farany teo fanalana ny any Rajoelina fa etsiky ny tanora ZNZ izay a handrava ny zava-misy a mitady fanavaozana. Mbola nanamafy an'le izy zany hoe fa nanomboka narefy le tolona niditra ny Kapisaty. Ny Kapisaty koa tsy nanao fifanarahana tany amin'ny mpanao politika alohan'izy hiditra ao anatin'io tolona io hoe hanampy an'le vahoaka zany. Tsisy accord nataony tamin'ny mpanao politika, tsisy fifanarahana nataony tamin'ny FFKM na tamin'zareo samy maramily ary a fahitako anazy tsisy matoa zareo nitsangana nanohatra ny rehetrarehetra teo. Amintsika miresaka zao zany mipetraka am'izay ny fanontaniana. Atao ahoana am'izay ary zao a ny fomba fitondrana satria raha mahititsika rehetrarehetra lasa mifanometsiny ao anatiny am'izay ireo le olona izay nilaza satria samy nilaza ny tolona daholo manko. Samy nilaza ny tolona daholo am'izao a de mifanometsiny am'izay hoe aiza le feuille de route mbola tsy mety vita ve le intérim ilatsaka very ihany miady ny izy ty ny gouverneur am'izao fotoana zao a miady amin'ny team de samy ao anatiny ao e. De etsy andaniny anefa ny président Rajoelina tsy heninao feo na zahay mpanaradia anazy teo aloha ary a tsy maheno ny feo antsony na hoe ina tsy heninao tena tsy heno inona daholo ny dikan'izany zavatra rehetrarehetra zany a. De tonga ndray koa ny Union Africaine milaza ny Union Africaine fa mety ny fitatanana ny tetezameny fitondrana amin'ny fanavaozana hatreto fa mbola betsaka ny zavatra takiny. Misy réserve zany zay zavatra zay hoe inona ary zany le andrasan'ny Union Africaine amin'ny fitondrana fanavaozana tsy mahafeno an'le fepetra satria hatretotsika mbola misazy. Hatretotsika mbola tsy mahazo mamonjy ny fivorimbeny Union Africaine. Matoa mbola misazy, mbola misy fitakina tsy mety zany ao. De eo am'izay zany tsika mametraka. Nanaraka tsika ny fanehoan-kevitra nataon'ny filohan'ny fanavaozana tany Antsirabe rehefa ndresaka tamin'ny GNZ izy de hoe gagabe fa nareo GNZ izy zany tiany ampitaina. Eo koa moa ny olana eo am'le communication politique ny fanavaozana amin'ny mamaramila zareo de ohatrany hoe hafa le fomba fa ohatrany hoe tsy hitako tsy ampy le communication politique eo am'le na de eo tokony mba mijery an'izay ny cabinet sy ny anona ny ekipa ny fanavaozanao. Miteny izy hoe nareo GNZ tohatra mitady toerana politika foana indray nareo nefa zahay efa niteny taminareo fa manaovinareo projet de ho finansena ny projet nareo. Tokony eo logika kosa ve zay satria zareo no nitarika ny tolona. De eo manko lezika zay moa le tenentsika hoe le hetsika GNZ efa misy principe tsy haka fahefana
zay le hetsika GNZ miala am'le principe GNZ zareo raha ka fahefana raha ohatra ka ny s'inspirer tam'le teoria Népal zareo fa za ndray mahita hoe le intention an'ilay filohan'ny fanavaozana te hitarika amin'ny tanora amina resaka te hanavao ny olona ahoana moa zany ny acteur na développement eto Madagasikara hoe oka reto tanora GNZ mbola eritrerony reto tsy ho tezaina anatin'le politika zay efa tena mbola maloto loatra am'izao eto Madagasikara fa andao tezaina amina famoronana asa fa tsy ampy zay eto amintsika eto Madagasikara satria be de be ny ankizy manam-pahaizana na vita fianarana fa tsy manana asa de nefa am'izao lasa ohatrany hoe teo directeur ary teo chef de région ary teo ministre ary teo conseiller ary de aiza ary zany le olona andeha hiatsehatra ato anatin'le satria raha ny zavatra hitako matotsy ny ekena amin'ny mpanao politika hiditra ao anatin'le tolona dikan'izay zany tsy fanovana amin'ny alalan'ny politika le zavatra tadiavin'le GNZ mazava ho azy raha za tsy am'toerana zareo ary mba mandinika ihany ireo le mpanao politika rehetrarehetra nitsangana teo reo ane olona efa avy nanana andraikitra teto amin'ny firenena ka matoa le firenena am'izao misy azy KO de tsy hoe noho ny avy amin'ny Andry Rajoelina rery fa rehetrarehetra tany aloha tany mifampiankina nitambatra napotika an'le firenena de aleo zany ozy ny GNZ miisaka ary ny mpanao politika fa aleo aloha ravaina mihitsy ny domia de miverina indray tsika za tena miteny aminao hoe so ihany hoe le colonel Mikael moa zany resantsika eto fa niresakatsika hoe maramila zay tsy mpifanerasera tamin'ny mpanao politika tsy nanana olana tany samy mpanao politika fa tany amin'ny kazerne izy no tonga de nanatona vahoaka fa raha mpanao politika no nandray an'io fitondrana io teo tena enjana noho izao ny zavatra hitatsika ary hitako azahoany ny maramila tsinja ny zavatra any satria le maramila tsy mety miditra 100% andeha anao an'le valifaty politika tiany ny mpanao politika samy mpanao politika atao nefa misy hatrany nefa zay valifaty politika zay raha zao hitatsika zao tsy azotsika laviny zany fa be de be ny zava-misy za kosa aloha tsy miaro an'ireo zay olona nahazo fahefanana de tamin'ny fitondrana ny Andriamatoa Andry Rajoelina ary ka nanao adosona nanao fananararota-pahefana nanodikodina ny volam-panjakana za kosa aloha tsy miaro an'izany fa raha ohatra fotsiny nohatrany ka le rahalahako Soalimosa zao resaka hoe faneho-kevitra de lasa misy ny zavatra ohatran'ireny izay tena mba angatahana mihitsy amin'ny fitondram-panjakana indrindrindrindra amin'ny fitsarana fa mba hoe tena jerena zany mbola hiatrika fitsarana moa zany zareo de mba hoe bahoaka mba tsy hanome endrika ratsy an'le fitondrana satria zay le zavatra nitolomana de rehefa marina fa nanohana ny président Rajoelina zahay aloha toko zahay tsy andeha hiala am'izany eto fa tsy zay rehetra nanohana amin'ny président Rajoelina kory no mpangalatra na hoe nanitsakitsaka ny zoma olombelona n'olona teto na hoe nana olona tsisy dikany teto fa betsaka ny olona nanao ny asany ankitsipo ary tena nanatanteraka ny asany amin'ny fitiavany tanindrazana fa zay le nanao ny tsy mety kosa aoka hiarany lalàna misy an'ireo hoe voasambotra ihany koa hoe na hoe mbola mifonja amin'izao fotoana izao hitanareo hoe tsy nanao an'izay eloko izay na hoe mety hoe karazana valifaty politika na halako bika tsy tiako tare fotsiny na hoe mpanohana ny fitondrana teo aloha dia tsy maintsy zay na somary mafimafy tokoa izay fanenjehana ny mpanohana ny fitondrana teo aloha izay amin'izao fotoana izao ary miseho tsikelikely mihitsy ireo karazana hoe didy fampisamborana manao anany koa mikasika an'izay ny tianao resana angamba hoe momba mahakasika ny député Marie Michel sy sénateur général Ravalomanana eo ihany koa raha Matorina Rakotomanga manao anany fomba fijerinareo ny fomba fijeriko anazy an'ireny piara dita aminareo taloha reny ihany koa za aloha tsy mbola nanohana an'ireny na moa zany tena hatramin'izay raha manaraka ny faneho-kevitra nareo président Rajoelina ihany na no anonako hoe nitoanako zany tanaty fa ny mahatonga tsy de mamoaka hevitrako amin'ireny kany reny le olona nitanisaintsika teo reny reny olona reny nanana andraikitra ambony teto amin'ny firenena izay tsy fantako ny tena nataony marina ka sarotra aminazy zany iteny ohatrany Soalimosa izy tsy nanana andraikitra ambony teto amin'ny firenena fa de hoe mpaneho hevitra ny anatin'ny tambajotran serasera izy
donc afaka miteny tsara mihitsy hoe faneho-kevitra ny anazy zany hoe tsy solimosa mihitsy no enjehna amina nanandraikitra resaka teo hoe anivon'ny fiadinana indray publique izy a oui chargé de mission izy Oui. tao tsy ordre sec zany tsy misone tsy manao sonena famoaham-boly zany akory na manana fahefana hoe anapa-kevitra fa ohatran'le olona nytenentsika teo zany olona samy efa avy nanana andraikitra afaka manapa-kevitra afaka mitatana ny volam-panjakana manana ny anankiray moa chef d'institution mihitsy a donc mety misy enquête mandeha any a tsy fantatro fa ny anazy zany le ohatra nameko fotsiny hoe le ato am'le hoe zay faneho-kevitra oka mba lalaka ny faneho-kevitra fa zay manao ny tsy ara-dalàna kosa no iaran'ny lalàna ary le rehefa miresaka iaran'ny lalàna tsika matoa nahandry Madagasikara tsy nanomboka tamin'ny 2019 ihany nakaty fa efa talohan'izany tsika matoa nisy nihetsika natao tamin'ny 2002 efa fahantrana ny etsehina tamin'izany matoa nisy hetsika natao 2009 efa fahantrana ny natonga ny soulèvement populaire tamin'izany ka tsika ve androany a amin'ny fotsy miangatra amin'ny samy mamalagasy a de hiteny hoe zay le olona nanao tsy ny zavatra tsy ara-dalàna tsy le tety tamin'ny firenena nandritra ny fotoanany Andriamatoa Andry Rajoelina ihany ve no nampahantra ty Madagasikara ty fa betsaka ny dossier ao amin'io Pâques io na ao amin'io Bianco io a de rehefa zay ny atao a aloha avoaka daholo mihitsy reny a de izay nanao eloka kosa de saziana hamerina ny vola nalainy tamin'ny fanjakana fa tsy hoe gadraina fotsiny izy a de rehefa aveo izy miliba am'le vola nalainy fa mba hamerina n'le zavatra rehetra nalainy tamin'ny fanjakana angamba tsy ho betsaka tsony ny vola angatahantsika any amin'ny firenena mikambana raha somary resaka ihany koa tsika mikasika an'izay misy ny ataoko hoe tena tanakavanana zany filoha Andry Rajoelina zany koa angamba teo aloha teo a mpandraraha anankiray a izay mbola voatazona ao Maurice izy amin'izao fotoana izao a mety hoe manahoana ihany koa fomba fijerinareo an'izay a ianareo zay mpiara-dita amin'ny fitondrana teo aloha mikasika ny izay raharaha mpandraraha malagasy zay fomba fijeriko am'izay na manando de tsotra kely efa mandeha ny enquête aho a de efa tsy fitsarana malagasy no mitsara azy indray moa mampalahelo zany fa lasa fitsarana any ivelany any a de eo tsika mahita rehetrarehetra eo tsika mahitatsika daholo ny vaovao rehetrarehetra mandeha fa ny fanontaniana mipetraka fotsiny de hoe moa ve reny vola be dehibe tsy toko tsy foroana tonony reny a mba hiverina ty amin'ny kitapom-bolantsika malagasy mba zay zany ny anahy mba faniriko hoe oviny izy ireny no hiverina sa ve de satria ny Mauritianina no nanao azy a de alain'ny Mauritianina mbogadiny any daholo a ny zavatra rehetrarehetra nefa tsika firenena manana ny souveraineté tsika enary zay ny mahakasika an'iny efa miresaka an'izay hoe fanohanana ny filoha teo aloha Andry Rajoelina zay tsika raha mijery tsika amin'ny fomba mahitsy kosa angamba amin'izao fotoana izao de tena nangina tanteraka ny mpanohana ny filoha teo aloha Andry Rajoelina amin'izao fotoana izao angambany a ianao zany aloha tena mbola mijoro hoe manohana ny filoha Andry Rajoelina tsy fantatro zay mety hoe mety efa karazana mety hoe fiovahan-kevitra ihany koa satria moa misy zay fiovahan-kevitra zay a raha ny fahitantsika ihany koa mantsy de nisy ireo solombavam-bahoaka zay efa niova hevitra amin'izao fotoana izao jery ihany koa tsika fa de ny solombavam-bahoaka Mila Vonjy Philibert sisa no tena hoe miteny amin'izao fotoana izao a ianareo lahy zany zao no tena hoe miteny amin'izao fotoana izao a manahoana ny mety hoe tsy misy ve ny tahotra sanatria raha ho an'ny dikabo Willy manokana mikasika an'izay hoe faneho-kevitra zay a inona ny mety azo ambara ihany koa mikasika an'ireo mpanohana ny fitondrana teo aloha zay lasa manohana ny fitondrana amin'izao fotoana izao za manokana aloha amin'ny lafiny ray a ohatran'ny te handatsan'ny président Rajoelina ihany satria reo olona reo a tamin'ny latsaka député a de napetraka moa ny condition tao amin'ny teo anivon'ny arena izay ramatoa député Marie Michel mihitsy nampitondrasana an'le teny tamin'izay tadidiko tsara fa anisan'ny critère maha candidat député ny fananam-bola moyen zany ka lasa aveo raha izay faharoa nampakariny gouvernement ambony be le caution. Fa raha izay faharoa, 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 raha izay faharo
de lasa ohatran'io zany hoe tsy mahazo manana ndraikitra eto amin'ity fireneny ity isy olo vavavahoaka raha tsy manam-bola anaovana propagande tsy anaovana IPN ny caution de iny zavatra iny zany lasa iza zany matony olona anankiray manam-bola manana fisainana mpandraraha izy ary raha mpiasa-panjakana anankiray no mandeha mandoha caution fotsiny 20 millions d'ariary miaraka amin'ny propagande manjary magagana le bianco tena tsy hita mihitsy ao anatin'le izy zany hoe tena olona mandray vola ohatry ny isam-bolana nefa tena se permettre mandany vola tena plus de 100 millions d'ariary anatina campagne anankiray fa ny zavatra teneny mahatonga andramy teny ohatra ny te-handatsa ihany hoe ny olona tena resy lahatra aminao na fohy tena na fohy fananana taminao mety olona tsy mpanan-karena mety olona tsy mpanao business fa ny olona mpanao business ihany no manam-bola ary mpanao business mila an'le toerana mba hiarovany business ka rehefa mazava ho azy zany fa rehefa tsy eo ianao tsy resaka conviction zany no iarahany aminao fa amin'ny tombotsoany manokana ka rehefa tsy eo ianao lasa izy mianakavy miparitaka aminazy zany tsy mahagaga mihitsy zao fivadibadiana be ataon'ny député zao fa na hanao an'io zareo na tsy hanao an'io tsy mampiova zavatra eto amin'ny fireneny zany raha ohatra zareo ka hanao an'io ka mavita mananga manao proposition de loi mifandraika amin'le fanavaozana tadiavin'ny filohan'ny fanavaozana tiana tao eto koa manko mbola olana anankiray koa zany am'izao hoe tako n'lay communication mpanao politika hafa le président fanavaozana am'le mamaramila an'zareo moa tsy de hain'zareo loatra le manao langage politika sy ny karazany moa mbola ho resantsika rehefa avy eo fa ny zavatra misy zany am'izao de lasa mpanao politika mivadibadika fotsiny sisa mba hitazomana ny toerana zay zavatra misy ka ny assemblée nationale am'izao ny assemblée nationale farany ratsy endrika indrindra am'izao zavatra misy zao satria lasa pomba ny fitondrana daholo zany ny ao anatin'io lapa io akoatran'le hoe 7e vice président le 7e vice président izy rery koa moa zany afaka ninona any koa le izy avy eo misy koa nefa ao anatin'le irmara da za zao anisan'ny victime an'izany tao anatin'ny irmara tambola fahafotoanan'ny président Rajoelina mbola teo ireo olona lohandohany ao reo ihany koa no manilika ny namana za zao anisan'ny voailika mba eritreretiny ando ane zany hoe za anisan'ny namorona an'le upara na ampandany amin'ny président mandeha manao fisaorana amin'olona vany amin'ny tany fiaviko any fidy an'ny président verina vany abrogé amin'ny toerako tsisy mitenina ny anankiray ao anatin'le upara hoe fa nanina nalany ty olona ty na nanina nisy faute professionnelle ve sa inona tsisy za koa moa tsy andeha hiady an'izany fa rehefa nalana tena nakasisiny dehibe ny olona ny aina ohatran'izany tamin'ny zavatra natao ny ry mila vonjy zany de androany am'izay zany izy no lasa mitarika an'le fanoerana de tsy magaga raha ohatra ka vitsy ny olona député andeha hiaraka amin'ny mila vonjy ary zany zavatra misy ohatra na manokana aloha za tsy hiaraka amin'ny mila vonjy andeha anohatra zany tena tsy miaraka am'izany satria le principe an'zareo tsy mety amiko ny anahy zany za zao mahita am'izao hoe chance ho an'ny Madagasikara ity fisian'ny colonel Mikael ty tsy amaminazy le hoe mety misy iteny ndray manomboka eto hoe amadika palitao ndray izy io nandeha isolelaka ndray fa chance le izy satria olona anankiray tsotra tsy mifamatotra tamina antoko politika tsy mifamatotra tamina inona na inona izy fa tao aminazy samy miaraka am'zareo frère d'armes zareo samy maramila no niaraka tamin'ny vahoaka ny vatana de izy no lasa nitondrana izy fa eritrereto aneo zany hoe tsy joroanohitra tsony zany ianao ve sa efa hiaradia amin'ny fitondrana raha zay nenahy zany aloha mankasitraka ihany koa ny fitondrana ankehitriny za aloha zany mankasitraka le fitondrana ankehitriny zay mantsy mankasitraka ary afaka mitondra mihitsy ny anjara fomba fahitako tsy hoe akory hoe afaka hitondra ny anjara fomba zany zao le teneniko anao zany hoe raha fanovana ny resahana andao ary aka tableau anankiroa tsika de tableau anankiray soratatsika daholo ny zavatra rehetra tsy mety de maka tableau anankiray tsika faharoa andao soratana daholo mifanohatra am'ireo tsy mety reo ohatran'izay fanovana zao zay amiko de andao iarahana am'izay ary le zavatra tsy mety
hatramina fomba fiprésentena membre gouvernement zany hoe tsy hoe ao anaty lalam-panorenany rehefa mba style nataony président Rajoelina de rehefa mbola rahan'le le fitondrana am'le fanovana lasa manao publicité an'le membre gouvernement nefa rehefa aveo am'izay aveo tsy mavola izy de vao may mandragitra an'le vahoaka fa maninona raha atao fotsiny hoe raha amin'ny lalam-panorenana de atao fampilazanany amin'ny aina aman-jery le izy mivoaka amin'ny gazety officielle de han'ny olona mahita an'le ohatra fotsiny zay tiako tenena amin'izay fa za manokana aleko lavitra mandeha am'izao lalana hitaritan'ny fitondrana fanavozana zao kanefa tsy ampy zao satria tady anaraka ny tady ho tafiditra ny anatin'ny problemana mpanao politika le fitondrana fanavozana ohatra hoe inona zay hoe tady ho tafiditra anaty ohatra zany ataotsika hoe mitady an'le hoe resaka hoe fiaraha-mitatana tsy zay ane le tokony tsisy zany zay fiaraha-mitatana aminazy zany tsy le fiaraha-mitatana amiko raha fiaraha-mitatana amina samy mpanao politika tokony tsy hoisy satria tsy zareo no nahatonga an'le fanovana fa ny fiaraha-mitatana tokony miainga avy amin'ny imazin'ny président Mikael sy le ZZ inona ny imazin'ny président Mikael olom-pirenena tsotra de nandray andraikitra tao anatin'ny firenena raha ohatra zany ka atao ny fiaraha-mitatana amin'ny gouvernement amiko de tokony endrika gouvernement anatin'le izy de hoe misokatra i président Mikael amina olona zay manana mety tsy resy lahatra amin'ny tolona nataony ataontsika hoe manohatra an'le tolona de misokatra koa izy am'le pomban'le tolona atao anatin'le gouvernement olona zay tsy fehezina antoko fa ny antoko politika de aleo hifandinika manokana ary matetika nefa navany am'ireny antoko politika reny ihany nipoirany ny olona na hipoitra izy avao tsy maninona fa tsy mandeha hoe ahoana moa zany hoe tsy ananan'ny antoko politika fahefana mibaiko an'izay mpikambana anatin'ny gouvernement tsy manaraka baikony antoko tsy manaraka fa tena hoe misy ligne manokana ho an'le tetezamita aminazy zao tsy mety io ministère d'état ny refondation io amiko zany ny tokony apetraka de ny comité national indépendant pour la refondation de la république zay ny tokony atao de indépendant ao daholo am'izay reo mpitarika politika ao ny société civile ao ny expert ao ny rehetrarehetra mametraka an'le feuille de route mamolavola ohatrany ahoana le concertation atao ahoana le grand pardon tokony atao iny aferan' zareo mandamina iny ao de ny ataon'ny gouvernement olona mitovy statut amin'ny colonel misy statut social olona tsotra zany tsy fehezina toko tsy fehezin'ny miaramila tsy fehezin'ny FFKM sy ny karazany fa ohatrany hoe olona tsotra ohatrany ataon'ny colonel Mikael nandray anjara de tsy maninona mihitsy zany na de hoe any tany anaty antoko politika tany le olona fa rehefa tonga ao izy tsy hevitra ny any amin'ny antoko no hoentiny izay zany ny tokony fipetraky le firafitra aminahy eto de tsy ao anaty fitondrana satria ny zavatra hita efa mikajikajy fifidianana daholo zay olona nahazo fahefana de efa manao langazina propagande daholo zay olona nahazo fahefana de raha mandeha io tetezamita io de ohatr'izay koa ary tena tokony efa andeha am'izay tokoa moa zany le tetezamita satria io koa efa miteraka resabe za zany hoe tena mba nefa anahoana ny fiatraikany zay hoe tsika miditra ao anatin'ny vanim-potoana ny tetezamita zay indray Andriamatoto Irikapa ka ny décision moa mbola mazava eo hoe intérim le filoha mitondra antsika zao de nefa le intérim misy fe-potoana de raha andeha fifidianantsika zao ny zavatra misy na ny ACC fa nilaza mazava tsara hoe tsy vitatsika amin'ny fanomanana anazy de tokony ho izy zany raha andeha tetezamita de tokony mirava daholo ny androm-panjakana rehetrarehetra tena tokony mirava daholo tena tsisy tokony hoe ary zany tsy mamenatra ny manao an'izany ka izay zavatra zay nefa fa nefa kosa le olona ndray anjara ao anatin'ny tetezamita tena olona tsy voafatotra natoko fa raha voakajikajina toko zay ihany tsy napety an'le rafitra efa nisy tany aloha zany ka ianao zany miteny hoe nareo tsy de miteny nareo
ohatra na manokana zany alohan'ny safidiny tsy niteny mihitsy atraminy ny problème nisy tamin'ny nahazo an'le rahalahy Soalimonsa iny de aleoko ny safidiny tsy miteny, aleoko maneho hevitra eto de mba zavatra teneniko eto no matorana anahy raha ohatra ka hoe sanatria miteniteny foana zany. Ao anatin'izay rehetra izay fa ny resaka fifidianana ihany moa zany ianao teo de aleo somary hotoizantsika amin'izay fifidianana izay aloha hevitra manaraka. Raha ny fomba fijery mahitsy amin'izao fotoana izao mety manahoana ny fomba fijery ny talen'ny kabinetra ny ministeran'ny mponina teo aloha Andriamatoa Ianna Wilfrid ny filohan'ny fanavaozana ny Repoblikan'i Madagasikara, mety ho anisan'ireo kandida ve izy ary mety hoe ho anisan'ireo kandida potentiel ihany koa ve raha ny fomba fijerinareo mendrika azy koa hoe izay rotsaka ho kandida zay sa tokony hoe hijanona atao anatin'ny hoe fitondrana fanavaozana fotsiny izy sa tokony hanohy ny asana sa manahoana mikasika an'izay? Za aloha mahita io filohan'ny fanavaozana io olona efa manana expérience politika ihany satria efa avy lehibe ny faritra izy. Fa ny zavatra tokony hipetraka fotsiny zany am'izao de hoe raha ohatra moa zany ka ahoana moa zany ilazako an'izany hoe izy moa nametraka le teny hoe raha takin'ny vahoaka raha takin'ny vahoaka ny filatsako de milatsaka de nanomboka teo zany ny korotana be daholo am'izay ny kajy mpanao politika rehetrarehetra hoe ahoana indray zany fa animba ny kajytsika zany de raha ohatra izy ka manana eritreritra ny latsaka mbola fotoana mbola tsy tara izy mampiseho ny maha izy anazy amin'ny vahoaka satria ny vahoaka zany am'izao le matoa ny vahoaka tsy nanaraka an'ireo antoko politika be deaibe milaza anazy mpanohatra reo hatramin'izay tsy naresy lahatra anazy ireo. Inona natonga anazy tsy resy lahatra? Satria ireo olona reo fa vinanana fahefana teo daholo nanitsakitsaka anazy. Zareo ny vahoaka malagasy zany am'izao de karazany hoe mametraka ny fanantenany ndray indray mandeha amin'ny colonel Mikael. Satria inona ny antony? Satria io olona io tsy niaraka tamin'reto na tamin'ny fitondrana teo aloha na le tamin'le mpanohatra ny fitondrana teo aloha. Ary io olona io olona hitany maso hitapoky hitam-pirenena fanasana nao sorona ny ainy. Izy amintsika moa no eritreritra raha sanatry ny vava misy anankiray nitifitra fotsiny eny de maty izy. Satria fa basy ny lalovina teo fa nanolotra ny ainy izy. Izay zavatra zay ny vahoaka zany zavatra ngeza be ny fahitany vahoaka an'izay zavatra zay. Am'izao fotoana izao mandeha am'izay le fitondrana le le fanavaozana. Ny zavatra hitan'ny vahoaka aloha hatreto fanavaozan'olona mitantana no betsaka. De ny jirama zay tsy azo atao sary tsy hita kosa aloha fa misy faritra hita Antananarivo efa tena efa tsy mitaraina intsony amin'ny délestage. De le filohan'ny fanavaozana miezaka mba manantona ny vahoaka fa ny zavatra hitako fotsiny zany de hoe takona ao anatin'ilay communication politique an'ireo le mpanao politika miaraka aminy ao izy. Ka raha ohatra izy ka manana eritreritra ny mbola hanody hatramin'ny faran'ilay fanoloran-tena zay nataony ho an'ny firenena de tena tokony miova kely izy. Mila manamafimafy kely amin'ny communication ny filohan'ny fanavaozana satria ny vahoaka am'izao zao tsy mahafantatra hoe inona ary zany ny tena tiany atao ato amin'ty Madagasikara ty. Miandro zany ny vahoaka satria taria hoe ny zavatra nampijanony vahoaka hatramin'izay lasa nikarana daholo ny tany. De ahoana zany am'izao le fanavaozana hiverina amin'ny vahoaka ve le taniny sa ho moramora amin'ny vahoaka am'izay ny fahazahoana tany eny anivon'ny domaine. Satria azadiny fa rehefa gasy mangataka tany mikarakara boky tany de indray fa maty any izy ny zafiny no mikarakara anazy. Fa rehefa karana roa herinandro ray volana de fa vita daholo manektara zay ny zavatra niainantsika teto. De iova ve zay zavatra zay? Ohatran'izay koa ny prix-n'ny lavanilina. Izy tena isokatra marina ve le lavanilina de tena iverina ve le tena lanjan'le vidin'le lavanilina. Satria zany daholo ny zavatra nampitarainantsika teto. Dridridridry nareo mpanao gazety moa zay de tena anatin'ny mbola miady mihitsy am'izao fotoana zao hoe ahoana marina le liberté nareo anatin'le asanareo de zay mpaneho hevitra ara politika koa ohatran'izay. Zany rehetrarehetra zany
zavatra andrasany vahoaka mivantana amin'ny colonel Mikael zany ka eto zany za de zay mba tiako mba ataony hoe mba manao fanambarana mihitsy izy amin'ny vahoaka hoe za tsy manaiky tsony oka ny tany nalaina tamin'ny vahoaka rehetrarehetra teto Madagasikara iverina any aminy ny président Sénégal am'izao nanao an'izany zavatra zany ny tao a Burkina Faso nanao an'izany zavatra zany de tolona natao an'ny vahoaka le izy aloha le tena priorité amin'ny vahoaka le nampitaraina amin'ny vahoaka aloha ny vahana de ny kajikajy politika ho an'ny mpanao politika avelao atao anatin'le comité national indépendant pour la refondation any no mandamina an'izany zay zany nenahy no sosikevitra hitako tena tokony ho jerena aloha ka raha ilatsaka niza ny ilatsaka amiko tsy tokony sakasakana an'izany zay olona ilatsaka na io président Mikael io ary raha ilatsaka izy satria tadidio tsara fa tsika zao manko ohatrany hitako teanao ndray hoe tamin'ny teteza mita tamin'ny 2009 nisy nini zay olona nitondra tao anatin'ny teteza mita tsy mahazo milatsaka de za zany contre an'ireny zavatra reny satria matoa le olona ho anan'olo tena tian'ny firenena izy zay de fitiavan'ny fireneny ve ho sakananao amina resaka kajikajy politika de amiko manokana tsy zany zavatra mbola adihevitra tao amin'ny concertation nationale mbola adihevitra tao fa raha mbola miditra am'izany zavatra ataontsika ny resaka CENI de tena mbola ilaitsika ve CENI inona moa zany no tokony mbola ilatsika CENI nefa tsika ihany ary am'izao no mitaraina fa tsy nadio CENI teo nandany vola fotsiny tsika natao tao nefa mbola milaza ihany tsika fa tsy madio le fifidianana efa novaina ny filohan'ny CENI mety hoe isy fiatraikany ve zay za tsy mihina zany ohatra ray fotsiny ameko any namana Iando angalana caution atao caution ny anarany aty ambadika fa any anatin'ny lalàna izy amin'ny CENI milaza fa hoe contribution amin'ny fanaovana bulletin unique de za zao zany ilatsaka any amin'ny toerana misy anahy ilatsaka député de 100 millions ve anaovako bulletin fotsiny nefa bulletin mavita anahy mety valeurna 1 million d'ariary 5 millions de francs na hoe ataontsika hoe mihoatra kelin'izay zany efa asaina mandoha vola 20 millions d'ariary vola zay tokony afahako manao campagne zany zavatra zany de zay zavatra zay zany efa tokony tsy ilana ny CENI maninona raha samy miantoka amin'ny bulletin samy miantoka amin'ny fahatongavan'ny bulletin any anatin'ny bureau de vote ny candidat rehetrarehetra rehefa tsy ampy moyen anao de tsy tonga any ny bulletin anao de zavatra ohatran'izay le izy ny fanaraha-maso ny lisym-pifidianana sy ny karazany anjara amin'ny mpanao politika ny manentana ny olom-pirenena ary indrindrindrindra ireo olona zay ifidy azy hanamarina ny anarana ny anaty lisym-pifidianana izy te olany tsy tokony ilana CENI ne zany zavatra zany ny fahitako anazy lasa raha ny hevitrako manokana aloha raha zany mitondra ny hevitrako amin'ny concertation de zay tsisy aloha mijanona amin'izay CENI ao anatin'izay hita moa zany ny ataoko hoe faneho-kevitra maro samihafa efa nilaza ianao teo hoe gouvernemanta ho an'ny fiaraha-mitantana raha ho anay teto amin'ny record Madagasikara manokana de maromaro mihitsy ny faneho-kevitra mikasika an'izay raha misy ve zany ny fiantsonana fangatahana fiaraha-miasa ao anatin'izay gouvernemanta ny fiaraha-mitantana izay fiarahana mitantana izay ka anisan'ny voantso ny tenanao de anaiky ve anao sa tsy anaiky an'izay le izy tsy any amin'ny question ny manaiky sy tsy manaiky raha hoe ilaina ho an'ny firenena raha zany mety anao de ahoana voalohany indrindra aloha fantatra fa za tsy nitolona matoa tsy nitolona manana ny hevitro ary za koa mahafantatra hoe inona ny zavatra mety inona ny zavatra tsy mety ka raha ohatra ka hoe andeha atsona ao anatin'le gouvernemanta fiaraha-mitantana ka raha ohatra ka andeha amoaka any amin'le tetezami hiala amin'le crise le izy zany hoe tsy misy tsindry nizaniza ao anatin'izy fa tena hoe ity ny filohan'ny fanavaozana ity ny prime ministre ity ary ny feuille de route arahana tsy hitako zay olana am'izany za olona efa nanolo tena ho an'ny firenena fa raha ohatra kosa ka hoe miditra anatin'ny gouvernemanta amin'ny fiaraha-mitantana ka andeha hanao affaire ohatrany tamin'ny tetezamita bois de rose amin'ity tsy haiko moa inona ny zavatra misy amin'ity fa tsika rehetrarehetra samy maheno zay la resaka any tsy raha vao tsy ananana proof tsy tenenina fa ny tiako tenenina fotsiny hoe raha fiaraha-mitantana andeha amin'ny apaisement
andeha amin'ny hoe hiverina aingany amin'ny ordre constitutionnel, hampandeha ny fifidianana farany aingana de vonona satria tanindrazana iraisana moa le izy. Eny ary mazava izay faneho-kevitra izay. Noresahantsika teo ihany koa moa ny mikasika ny ataoko hoe fomba fijery ny vondrona afrikana, eo ihany koa ny vondrona iraisam-pirenena amin'izao fotoana izay itenenantsika izao. Misy olo tena maharitry ny vondron'ny firenena mikambana tonga eto Madagasikara iresaka mikasika an'izay fifidianana izay. Raha ny nambarany aloha izany dia aorian'ny 2 herinandro izy ireo vao hanana anakambara mikasika ny zava-misy eto Madagasikara sy hanome recommandation ihany koa na hoe karazana fangatahana. Raha izay zava-misy izay hoe izany mety efa azo ataontsika hoe akaikikaiky ny fifidianana matoa efa tonga ny PNUD miresaka ny mikasika ny fifidianana, sa mety manahoana ity fitondrana ity ve mbola mety hoe aharitra 4 volana sa aharitra 4 taona vao hiroso amin'izay fifidianana izay tsika? Zany ndray aloha matoa hoe tsy hoe ny fahatongavan zareo afaka 2 herinandro de efa ho avy ny fifidianana. Fa ny zavatra hitako aloha za mino fa mitovy fomba fijery amiko ireo vondrona ireo communauté internationale ireo hoe voalohany indrindra aloha point tsara le fisian'ilay colonel Michael eo amin'ny fitondrana satria neutre tsara le fitondrana am'izao amin'ny fisiny. Tsy de mety amin'ny antoko politika loatra. Tena mahita ve ianao hoe tena neutre ny fitondrana? Neutre, za tena mahita neutre aloha am'izao. Tena mahita mihitsy aloha, zany kosa aloha zavatra tena hitako hoe tsy hoe mpanohana ny Andry Rajoelina ny tena de zavatra rehetrarehetra misy atao anatin'ity fiaraha-mitatana ity fanavaozana ity de ratsy daholo. Tena mahita le colonel Michael le teneniko eto. Izy no singanao Izy ny singaniko eto. Le izy 5 mirahalahy le 4 mirahalahy reto tsy de mbola haiko loatra satria rafitra vaovao mbola tsy de tao anatin'ny tetezamita. Tsy haiko hoe inona ny tena zay manko le tiako tenena hoe tokony hampahafantarina tsara ny vahoaka hoe ity colonel anankiray ity haut conseiller ity zao ny asan'ity. Zay zany to tsara fantatra. Fa za mahita fa mitovy ny fomba fijery hoe le colonel tsy affilié amina vondro mpikambanana na antoko politika na ohatran'izany ka influencer anazy. Fa izy fotsiny sisa hoe voafehany ve ny mpiara-miasa aminy. Sa hitovy ohatran'ny problème nisy tamin'ny fitondrana teo aloha. Amin'izao mantsy efa misy tokoa izay fomba fijery zay, misy tsindry, ministra zao no ao ambany. Misy hoe ministra tonga de manao ny fihetsikato de tsy mahazatra amin'ny mason'ny malagasy zany andro satria inona ny antony. Ny malagasy zao zatra n'le tao anatin'le fomba fitondrasan'ny président Rajoelina hoe rehefa miteny ministra de ozy ny filoha. Efa miteny ministra de ozy dikan'izay zany ny filoha no manome baiko an'le ministra vao manao izy. Le fanovana tian'ny colonel Michael atao za tsy miara-miasa aminy fa lecture avy aty ivelany no ataoko. Le fanovana tiany atao zany de hoe amin'zareo am'izao fitantanana ny fanavaozana zao zany dia tsy mety iny le hoe ozy filoha iny. Fa ny ministra tsirairay de samy tompona andraikitra amin'ny zavatra ataony ary samy manatanteraka ny asany amin'ny toerana nametrahana azy. Na izany aza nefa mandray baiko avy amin'ny filoha ihany. De izay zany le tsy fantatra atsika. Zay zany le zavatra tsy fantatra atsika eto. Izay zavatra zay le tokony apetraka colonel Michael tsara le communication zay mba hitazomany an'ilay neutralité sy le mba toerana ametrahany vahoaka tsotra anazy sy ny communauté internationale anazy hoe neutre izy hoe ireto olona reto de tompona andraikitra izy am'izay zavatra ataony any. Raha ohatra izy manao affaire maloto any de tompona andraikitra izy anazy iny. Fa za tsy manome baiko ministra hoe zao ataovina zao ataovina zao ataovina. Zay zavatra zay tokony ataony tena pabe maso tsara ary tena ataony zay atsapany malagasy an'izay. Faharoa, tsy mbola ampy ny fahafantarany vahoaka malagasy any colonel Michael. Mbola zay olona manaraka anaty Canal Plus, zay manaraka anaty Facebook, izay ihany no mahafantatra hoe ity zany colonel Michael zany. Fa raha olona zao ataontsika olona any ambanivohitra kandreo any tsy mahay. Ny antony mbola tsy mipetraka any amin'ny sariny Bropokotany any ny sariny. Le sariny le filoha-mpanjakana. Mba na de farafaratsy ny olona andeha hanao certificat de résidence. Mba fa mahay hoe tika le filohanay vaovao. Mety
ny teny an'io izy mety tsy de hoe tsy makasitraka an'io izy satria izy moa miezaka foana mametraka an'le toetra makristianina le manetry tena fa rehefa hoe tsy isehoseho fa rehefa ny safidy anao politika ianao a de ça fait partie ny asanao no ahafantarany vahoaka hoentinao anao ka tsy any amina fisehosehoana le izy a fa ny vahoaka manana droit manana zo afantatra iza ny filohany ohatrohatr'izay zany le zavatra misy ka ny fomba fitatana ny fahitako anazy hatreto a tsy mametraka olana aminazy na ny vahoaka tsotra na ny communauté internationale fa za manokana fotsiny hoe ny olany dia mila manao communication tena mafy tsara izy a iarovany an'izay position an'izay a hatonga ny vahoaka hatadidy anazy foana zay zava-dehibe zay amina fanoloran-tena amin'ny firenena hoe hotsaron'ny vahoaka ary fantatry ny vahoaka raha sendra moa hoe mety tsy fantatra atsika mety ny vahoaka mihitsy rehefa avy eo angataka hoe zay ranga fa leo an'le mpanao politika teo hatramin'izay fa nitary ihany ny veriny eto nitary ihany very aloana mitsangana colonel Mikael de hoeto hatramin'ny farany ty zavatra tsy fantatra atsika zay zavatra ao anatin'izay anisan'ny nampiavaka ny fitondrana teo aloha nitarian'ny teo alohan'ny rajoelina ihany koa ny resaka tombana ho an'ireo minisitra manao ahoana tokony efa izy ve zay tomban'izay satria raha tamin'ny fitondrana teo aloha de tsy maharitra ela fa misy foana ny tombana efa 3 volana tsika zao manao ahoana tokony efa iroso amin'izay tomban'izay ve ny filohan'ny fanavaozana ny repoblika sa hoe tsy raha ohatra raha ny amiko aloha raha zany tetezamita zany a tsy tombana any amina projet structurante ny tokony atao ny olana amin'izao manko le gouvernement eo a lasa manao gouvernement na olona élu Florajoel ne nanana le fomba le nanana le fomba le leadership napetrany satria izy élu de reo olona miara-miasa am'ireo ministre miara-miasa am'ireo a tena baikony tsy avelany anao zay tiany atao fa satria izy no nanao engagement amin'ny vahoaka ny zavatra misy amintsika miresaka zao zany ny colonel Mikael dia olona nivoaka fotoana tontolona ary masamy teny amin'ny ando a fa tsy ny olona rehetrarehetra teo amin'ny tolona tamin'iny fotoanany zareo nangataka hoe tamin'ny vahoaka mena ny fahefaniny mihitsy tsy ho 100% am'ireny nakasitraka anazy tamin'iny iteny amin'ny ando fotsiny zany hoe reo mpitarika politika rehetrarehetra tery amin'ny estrady niaraka tamin'ny zareo reo tsisy ny teny mihitsy tsisy ny orakoraka niaraka tamin'ny vahoaka teto hoe reto hoe zao de zao hoe zao tsy nanao an'izany reo fa na zareo ary vonto be teo ny oriny boda be teo ny lohany hoe tena ny surprise ty nataony reto maramily reto atsika andeha amaly tsy ianao no natafavoaka an'le natafavoaka an'le tolona tsy teny tsy mety aminao le izy satria tsy any le tianao hitondrasana azy zay zavatra zay hatramintsika miresaka zao mbola manao afinapombo mbola ao io ka ity zavatra tenentsika ty le resaka ny resahantsika ity a mametraka foana hoe mila ny président colonel Mikael zany a tena mila manapirofo ary manakaiky ny vahoaka le esprit tamin'ny 25 septembre avy tany amin'ny caserne ianao tsy nandeha tary amin'ny panorama ianao na tary amin'le itsy ianao na taiza na tary amin'ny episcopa fa tonga de nahitsy teo amin'ny 13 mai nanantona an'le vahoaka de izay zavatra zay zany zavatra tena fahitako anazy a mampiavaka nyty tetezamity ty ary mba andraindraina amin'ity tetezamity ty hoe tena hijery amin'ny vahoaka marina ve le fanovana zay ihany koa vao nisy tahaka an'izay zay vao nisy tahaka satria hatramin'izay a mpanao politika foana no mifanaraka eo a de manao latabatra boribory zareo any a de le vahoaka manaraka fotsiny rehefa avy eo izay zavatra zay zany mba faniriana ary mba karazany mba sosikevitra angamba ve nilazako azy a na hoe teny atsipiko amin'ny colonel Mikael hoe tazomo zay zavatra zay fa izay ny maha colonel Mikael anao am'izao fa raha ianao miditra anatiny aty am'zizany politika aty amin'ny kajikajy aty hoe irianina mahazo mifidy irianina tsy mahazo mifidy a de sy mba ho ianao satria ianao mbola madio aloha hatreto amin'ny vahoaka eny ary manapetra ny fotoanantsika minitra vitsy monja sisa de ifarana ny fandaharana isaorana ny talen'ny kabinetra ny ministeran'ny mponina teo aloha sady mpikambana feno eo anivon'ny fiarahamonim-pirenena ihany koa amin'izao fotoana izao andriamatoa ihany Wilfried Ramananirina ny vahiny tato anatin'ny fandaharana androany
misaotra betsaka namana iando ary za moa metraka afatra farany fotsiny ho atsika vahoaka malagasy tsy tombony ho an'ny firenetsika ny iovaova mpitondra isa minitra sy isa taona na tsy haiko na isaka firy taona fa tsika zao zany dia mba alao ho faranana am'izay le izy raha te hamarana ny kajikajy politika ny mpanao politika efa nanimba ny firenena teto tsika vahoaka malagasy dia andaotsika hiaraka hanome hevitra n'le colonel Mikael hoe andao ianao tsy mbola nahazo mivirisiny reto miara mitodia aty amin'ny vahoaka de le concertation nationale sokafo re tompoko azidina ao anatin'le FFKM fa tena sokafo efa betsaka ny ray aman-dreny eto amin'ny firenena ary efa betsaka ny zavatra nentin'ny FFKM tamin'ny problema politika fa tsy nitondra vahaolana teto amin'ny firenena fa raha mety tena sokafo le izy atsangano aloha ilay comité national indépendant pour la refondation de la république de ao daholo ny olobe rehetrarehetra ny expert ny société civile sy mpanao politika de idio anaty trano ao de ao no mijery hoe ahoana marina ny andaminana nyty fireneny ity de eo miara-dalana am'izay atsangano farany aingana ilay gouvernement izay tsy baikony ny mpanao politika fa anatanteraka teteza mita fotsiny tsy voatery tsy maintsy anaraka arabaky tenin'ny communauté internationale tsika fa rehefa misy décision alaitsika ka mety amin'ny vahoaka manaraka foana ny communauté internationale ary everiko zany sosikevitra ko zany tsy sosikevitra akory handeha anakorotana na hoe anohitra ny zavatra tian'ny communauté internationale atao eto amin'ity fireneny ity de misaotra betsaka atsika rehetra naharitra hatramin'ny farany eny ary aterina izay fankasitrana atsika rehetra izay nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany tamin'ny 7 ora alina tsika no nanomboka niaraka teto efa amin'ny 7 ora alina latsaka zao de mankasitraka atsika rehetra niaraka taminay hatramin'ny farany raha toa zany ianao ka hoe zao efa fiafaran'ny fandaharana zao vao mahita ny fandaharana ka tsy niaraka hatramin'ny voalohany de manasanao hitsitika ny page Facebook ny Record Madagascar fa de azonao atao tsara ny mamerina manaraka izany fandaharana izany ity fandaharana ity koa moa zany de mbola iverina ao amin'ny rahampitso alahady ao amin'ny alatsinainy ihany koa mbola misy ny famerenana ho antsika izay mety hoe tsy nahatratra mety honoho ny mbola teny andalana tany amin'ny toeram-piasana na ihany koa mety misy ny fahatapahan-jiro iara-malala zay de mbola afaka mamerina tsara mijery an'izay fandaharana izay raha toa ka misy amintsika maniry ny vahiny atao anatin'ny fandaharana aleresana anao ny setra de manasanao iantso ny seraseran'ny arabarotra na ny service commercial eto amin'ny Record TV Madagascar na ihany koa manantona mivantana ety amin'ny foibe ny Record Madagascar ety Anosato Atsinanana ety izay no mamarana ny fandaharana fa de mankasitraka anao Andriamatoa Taleny Kabinetra ny vahiny atao anatin'ny fandaharana misaotra betsaka tompoko de mandra-piona indray eny ary manome fotoana antsika rehetra amin'ny manaraka vahiny hafa sy loha hevitra hafa indray veloma tompoko